Koragna maloto e, olo jiaby mazoto. Maro karazagna tsao miely, koragna vorery magnaritrera. Araka ny hitantsika azy ity dia Sandra Gomez no vahintsika ny eto amin'ny Point Carré. Volan'olo magnano fisaoragna feno ho antsika jiaby zegny magnaraka zay ny eto amin'ny Point Carré ny amin'ny fotoagna misy antsika azy ity, ary koa agnanaovagna fisaoragna feno an'i Sandra Gomez. Dia izy koa zay efa ni-invité izy dia izy namaly afaka hikoragna ny eto amin'ny Point Carré eto. Dia voalohany zay, miarahaba anao Sandra Gomez, bienvenue sur la page Facebook Point Carré. Miarahaba an'i Monsieur Jean-Luc, dia miarahaba ny olo manenty abiaby. Tsy azo atao Monsieur Jean-Luc fa karaha olo antitra be zay za. Ok. Atao ino zay? Ah, ataova Jean-Luc fo, ok? Voilà. Bon, zay midika hoe hitantsika amizay fa izy vao montsana be kiaraka amintsika ny amin'ny fotoana zay ty, ny agnaty ity fandaharantsika Point Carré ity zay. Tsara marigny, izay ny eto amin'ny Point Carré dia tsy hoe ka hoe mpitsara na ka hoe misy andidy tsarainy, fa karaha ataontsika jiaby zegny any mizaha zay io, misy ny fagnontaniagna zegny mba tianay hay, dia zay nagnantso izy, ary koa matoky za fa maro koa tsika mamarina zay fagnontaniagna tiantsika apetraka amin'ny Sandra Gomez izay. Dia ny voalohany amizay Sandra Gomez, araka fizahako izy, maro ihany ny mpagnaraka anao ny amin'ny Facebook, ka za mba ty hanontany hoe ho an zegny mbola tsy mahafantatra, izy koa antoniagna direct hoe iza moa Sandra Gomez zay? Ba Sandra Gomez, c'est personne, za tsy mpihira sady tsy manao film, dia juste Sandra avy Tuléar. Mais peut-être maha olo manaraka ahy parce que misy olo tia photoko, na mety live-ko, na mety story, na misy olo tia filiniko, dia misy olo koa tia raha, dia tia ta hanaraky fiainako akaiky. Ny ankoatran'izay, araka fizavana anazy, tamin'ny taogno ty no agnisan'ny ataontsika hoe vao maika hain'olo maro zay Sandra Gomez izay. Zegny zegny anisan'ny korahintsika eto amin'ny Point Carré ity. Dia ny ankoatran'izay koa, nisy ny scandale, tsy haiko asa madika izy zegny mot araiky zay, zegny ny anisan'ny nalaza tamin'ity taogno ty, zegny nataonay dossier hoe piopio, zay nisy ataonay anarana dossier araiky zay. Ka za ty hanontany hoe izy koa mety aminao, sady zay koa nanao fisaorana anao maventy, satria rehefa mifandany zay ino fagnontaniana dia ny taminao fagnontaniana jiaby zegny andeha apetraka, dia za matoky fa azo valiny atsy ihany mahakasika iny hoe scandale zegny nandalo tagnivon'ny réseaux sociaux, tagnivon'ny fiarahamonigny izay. Dia ny tiako antoniana ny agnatin'ny izay Sandra Gomez, regny ve raha marina sa cinéma? Non, raha marina. Et après j'appellerai ça cinéma parce que déjà, avant de publier cette vidéo, le olona publier vidéo tokony amin'ny lehilahy ihany izy ko andeha resaky. Avant de publier, pour moi, c'était vraiment une cinéma d'avoir publié cette vidéo. Parce que après, si d'après ce qu'il raconte que c'était du buzz, les deux m'ont utilisé. Mais si c'est pas le cas, la meuf en personne devrait parler à soit son disant mec avant de publier cette vidéo. Parce que c'était pas la première fois qu'elle fait ça. Et je pense pas que ce sera la dernière. Ah bon? Ouais. Question zegny tokony mandeha any afarany fa tonga de petraka eto hoe tagnaty raha jiaby nandalo, satria fizavana izy io fa niboaka atao le vidéo io, de tampotampoka teo niala tagnaty réseaux sociaux io vidéo io, de za ty amintany hoe azo lazainy fijerevako anazy ohatrany misy fagnalana baraka ihany zegny le raha. De za ty amintany hoe Sandra Gomez na ino tsy nitory amin'ny raha jiaby nandalo iny? Non, parce que après, je comprends izy meloko au moment où elle a vu la vidéo ana téléphone vadiny. Je comprends izy meloko, de peut-être mety ni-publier ny vidéo iny, mety zay vasany mety nahafaka arety fony, je sais pas. Mais ça m'a pas éteint et je vois pas pourquoi zany de porter plainte contre elle. Parce que après aussi ça m'a servi à beaucoup de choses. Ah bon? Grâce à elle. De ny magnaraka zay a, igny raha zegny ny nandalo igny lasa misy image zegny napetraka an'olo amin'ny Sandra, de nanaovako fialantsiny fa izy koa ataoko raha mivantagna hoe lasa hoe Sandra nangalatra valin'olo, Sandra nangalatra vadin'olo. Ny azonao ambara mahakasika zay, moa ve anao nangalatra vadin'olo? Déjà, j'appelle pas ça mangalatra vadin'olo. Vadiny tsy objet ka hoe angalariko. Tsy stylo, tsy parfum, tsy jalaka hoe angalariko. Il est assez grand, il sait ce qu'il fait, izy tsy mineur, olo fa be, hainy raha tokony ataony. Après, kofa izy nisy vady, je vois pas izy miafficher miaraka amiko en public, que ce soit en tournée, en boîte. C'est à lui zany de gérer, pas à moi. Za du coup za tsy nangalatra vadin'olo fa nangalary vadin'olo. Ouais. Ny magnaraka izay ny Sandra, tiako antoniagna hoe inona tonga anao tamin'iny fotoagna iny raha nandalo iny e? Anao nangigny, tsisy vaovao, tsisy n'inona, anao tsy nivolagna hoe tu restes bas. Zay. Inona raha nandalo, inona tonga anao hoe anao tsy nety nivolagna tamin'izay fotoagna zay hoe je anao vinagneko hoe nasainay nagnatin'ny raha. Inona tonga anao nisafidy nangigny tamin'iny fotoagna iny? Parce que déjà sur Facebook olo iaby tia mi-juger sans savoir la vérité. De na même za ni-justifier, na même za niresaky, olo fa mana idée ndrozy tamin'ny Facebook hoe za nangalatra, za ni-publier vidéo, za nandefa vidéo. Du coup j'ai pas à me justifier. De toute façon na même za nanao an'izay, olo samby mijery. De toute façon amin'ny Facebook olo iaby, Facebook c'est notre tribunal malgache ici, alors olo iaby afaky miresaky. Et en plus tout le monde est libre de dire ce qu'il veut sur Facebook et ça m'a pas éteint. Et du coup tsy hitako zany hoe ino nanazavako amindrozy hoe nisy an'izao, nisy an'izao. Reo tsy mamelo ahy, reo tsy de la famille. Seules les personnes qui étaient là pour moi de mahay fandehan'ny histoire io ro mahay hoe zao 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 raha ny s'est passé. Mais olo Facebook, c'est normal, tia miresaky, tia mivola olo iaby iaby sans savoir. Et c'est notre vie ici à Madagascar, surtout sur Facebook. Sur Facebook. Ouais, tout le monde juge sans rien savoir. Là, c'est nous, là, les Africains, on est comme ça. Oui, voilà. On peut rien y faire, on est comme ça. Après, les mentalités aussi, c'est pas pareil. Olo iaby samy mentalité. Et après, moi, je m'en fous. J'étais comme ça depuis longtemps, j'écoute pas les gens, je vis ma vie. C'est tout. Misy nivolana tamin'iny fotoagna iny mahatonga vidéo iny mifafa tanaty réseaux sociaux a, de anao niangavy mafy be tamin'ny le olo nagnaboaka azy hoe fafafa fa baraka za mariny ve sady sa diso? Non, diso. Za tsy niangavy amin'iza n'iza. Que ce soit côté du mec ou la meuf, j'ai jamais demandé à personne d'effacer cette publication. Izy foana olo ny namafa anazy koa elle a fait ce qu'elle voulait, elle a publié ce qu'elle voulait, de nifafana. Za tsy niangavy an'iza n'iza. Tsisy olo niangaviako hamafa vidéo iny. Ah, nidirako magnaraky satria samy tany Nosy Be tsika zay mandeha anaty festival Samaroa, nao koa nandeha anatin'ny festival Samaroa, tout d'un coup, boum, io fa misy scandale hafa koa nandalo tanosy Be tany koa, de zegny ny niparitika koa io vidéo io nifamaly avec la meuf anao tam'izay fotoagna zay. Qu'est-ce qui se passait? Ino raha nandalo tamin'iny, Sandra? Raha nandalo, za mipetraky tamin'ny non, restaurant et bar, c'est à ma tante amin'ny Ziburger Ambatoloaka. De za nipetraka taminy tao anabo, misy raha io étage, je sais pas si tu vois, misy Ziburger Ambatoloaka. De za nipetraka anabo, misy chambre. De après zay nandeha nisolo lamba pour partir au Somaro. J'étais un peu bourrée et après j'ai vu qu'il y avait tout le monde et il y avait la personne en question et son mec. Et après je suis montée, za nandeha nisolo lamba. Za au moment où za nandeha hiboaka, elle est venue me parler, elle a dit sors de là. Elle m'a dit de sortir, c'est elle qui m'a provoqué, c'est elle qui m'a dit sors de là. Et comme tout le monde normal, moi je réponds oui, za namaly hoe c'est pas à toi. Alors calme-toi. Parce que tsy hitako zany, si elle est bien dans son couple, je vois pas pourquoi olo mandeha amin'ny restaurant public andeha hoasinao. Ça se fait pas. De comme tout le monde, na même place-nao hoe hoasin'olo amin'ny restaurant, tsy maintsy mamaly. De za namaly. Zay nahavy anay nifamaly. Tamin'iny fa nareo mbola tsy tsary mifampikasi-tagnana, mbola tsary niady? Non. Mbola? Non. Ah, d'accord, ok. Ny magnaraka koa, za zao mba ty hipetraka amin'ny toeranao nefa za tsy tafipetraka amin'ny toeranao, zay mahatonga za magnotany hoe iny raha jiaby nandalo iny, Sandra Gomez, nanakory ny akony iny tamin'ny fiainagnanao manokana sur ta vie? Ça a été comment io fa hoe boum, Sandra Gomez, Sandra Gomez, gauche à droite, Sandra Gomez? Au début, c'était vraiment gênant que tout le monde parle mal sur toi sur Facebook. Olo tsy hainao baka ia, tsy mahay fiainanao nefa mivolambolanao Facebook. Au début, ça m'a fait quelque chose. Mais après, c'était bénéfique pour moi aussi. Et ça a rien changé à ma vie. Vao maika nisy évolution à ma vie. Tsisy raha niova. Vao maika nihatsara. Eka, nihatsara. Ok. I Sandra Gomez izy volagno zay ny fotoana anao safidy nanginy tamin'ity resaka ty tagnivon'ny réseaux sociaux tao, de tatato anao hita hoe mipody anao agnivon'ny réseaux sociaux sy namany jiaby, fa nahitako anao voalohany somary nampiakapeo tamin'izay fotoagna zay, de olo tsy vita resaka anao fa resaka momba ny zanakanao. Inona tonga anao somary niakatra tamin'izay fotoagna zay? Parce que déjà, comme toutes les mères, tsisy olo tea hoe anany volambolanina. Déjà que ma fille, elle est petite. Elle a rien à voir dedans, tsisy raha hainy raha mandalo amin'ny fiainako. Elle a que 2 ans et demi, de tsy tiako hoe asian'olo resaky manahaky parent iabiaby, tsy tia ny anany asia resaky. De zay mahatonga ahy hoe tout le monde peut parler sur moi. Pas d'haine ni rien, moi je m'en fous. Tout le monde peut me parler mal sur Facebook, mais pas à ma fille. Parce que déjà que je suis une bonne mère ou mauvaise, ça restera ma fille et je resterai la mère de ma fille. De tsy tiako izy asiana resaky. Et c'est normal. De misy koa mivolagna hoe io fa Sandra misy vava azonao le hoe misy vava zegny anao mamalivaly anao. Ny azonao ambara mahakasika zay, Sandra? Azoko ambara mikasika an'izay? Ouais. Bah oui, misy vava parce que surtout taloha anao nanginy de tatato anao mamaly. Parce que à un moment donné aussi misy olo mivola, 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 mivola à chaque fois, de zaho koa tsy hijano hangina jusqu'à farany hoe anento olo aby volambola ahy. Fa zaho misy vava fe tsy hoe olo iaby anovako azy. Kofa misy olo manome vava za de ameko vava, fa misy olo tsy manome vava de angako. Samy manaka an'izay avao. Afa manaja ahy de ajako, fa tsy manaja ahy de tsy ajaiko. Ny mamparaniko mikasiky resaka zay, ino mahatonga anao misy fotoagna ny olo mpiserasera niveau réseaux sociaux mahita fa misy provocation baka amin'ny devient de sa meuf, fa jamais zegny anao mamaly igny? Ino mahatonga zay? Même ataontsika hoe tamin'igny fotoagna scandale resaka be igny anao de mbola tsy namaly. Ino mahatonga zay hoe io fa misy fotoagna miandry olo amaly nefa anao jamais anao nandeha namaly io la meuf là? Parce que ça sert à rien de répondre à ce genre de personnes. Parce que za matoky valeur, izy tsy matoky valeur, tsy haiko miprovoquer à gauche à droite, mais za matoky valeur de tsy hitako ino amaliako anazy, lasa miteraky famalina be amin'ny Facebook nefa tsisy dikany. De voilà. Ny tena malako resaka zay tafarany scandale igny ve de ankoatra ny hitanao be ve misy fotoagna anao fanojy igny mpanakanto igny miresaka sary nareo, sa hoe tsisy contact misy anareo, sa hoe mipody mpinamana anareo amizao? Mpinamana, tsisy contact. Tsisy contact eka. Ny magnaraka zay, Sandra, satria volaniko zay hoe voalohany tegna ravoravo zay anao nagneky naveto ary koa napetraka ane fagnotenena zay tiany apetraka de nivalianao. Fa ny tiako idirana magnaraka zay satria mety ataontsika hoe igny raha nandalo igny niteraka scandale de lasa raha be, fa mety misy koa zegny olo nefa mety andalova raha karaha igny amin'ny fiainana. Tiako mba zarianao ho an'ny olo zegny mpizahantsika sy ho an'ny sasany hoe akory ataony amin'ny fiainana toujours rester positif zay. C'est facile. Déjà, faut s'en foutre des gens. Olo manome commentaire positif, olo miteny anao hoe tu dois pas faire ça, aza manao an'izao, ia mpangalabadin'olo, bien je sais pas, maro commentaire, maro, maro be commentaire amin'ny page ko. À chaque fois za publier photo. Mais moi, de mon côté, zaho tsy mivaky loha resan'olo. Resan'olo zany tsy important amiko. De après, faut avoir confiance en soi aussi et montrer aux gens que t'es pas comme tout le monde dise. Oui, mandeha di, je sais pas quoi. Tsy azoko na azonao ataoko volany. Oui. De voilà. Mialohan'ny fara, Sandra Gomez, satria araka ny fantatra koa anao zegny taloha tagny fa avy miaraka tamin'ny mpanakanto malaza be hain'olo jiaby, de ny fampitenena tiako apetra agnatin'izay hoe moa ve izy koa viavy na lehilahy, fa surtout manao viavy mety azonao kokoa izy, hoe midika fahasambarana ve rehefa miaraka amin'olo malaza, ohatra hoe mpanakanto? Non. Pas forcément. Non, pas forcément. Après, je sais pas. Mitovy na miaraka amin'olo tsy malaza na miaraka amin'olo malaza, mitovy raha. Mitovy avao. Tsy haiko ino tsy mampitovy azy zany. Juste hoe raiky malaza de raiky tsy malaza. Nefa raha ataonareo sy raha iainanareo mbo mitovy. Oui, pour moi, tsisy fiovana. Parce que za fa miaraka amin'olo malaza de miaraka amin'olo tsy malaza. Aleo koa miaraka amin'olo tsy malaza za mba hoe discrète fiainanao toy izay miaraka amin'olo malaza. Zany. Farany tegna farany, amin'ny mahanao ka io koa izy koa mety le terme, mety koa tsy mety agnanaovako azafady, mère célibataire. Misy zao ty ny jeune ary zay mihitsy manko nitsika eto amin'ny Point Carré hoe toujours atsika jeune cible atsika tsy vidy atsika mitao fa mba misy vetin-draha koa zany ataontsika eto. Za tia mitany hoe. Rehefa misy olo mahita profilnao io fa mère célibataire, de misy namagna zegny hoe mitovy cas aminao, fa sauf izy mbola agnatin'ny fanteraka izy a, mivady izy, fanteraka, fa sauf izy amizay mahita hoe io fa Sandra Gomez anie efa managna zanaka fa izy tsy manambady amizao, si je me trompe pas. De hoe manao koa le fandrakanao le fizavan'ny fiarahamoniny gasy, de hoe tokantrano fiafiaga tiako avegna aminazy igny moa ve tsy maintsy zay izy koa tena fanteraka amin'olo ve de tokony miaritra io, sa hoe tokony magnano karaha Sandra Gomez, hoe manao koa fandraisanao zay? Non, fandiniako azy, après je sais pas, mais amiko manokany, tokantrano tsy fiafiana zany. Si t'es pas bien dans votre relation, si t'es pas bien dans votre couple, na si t'es pas bien anatin'ny fiarahanao amin'ny vadinao na papanjanakanao, de moi personnellement mandeha miala, parce que ça sert à rien en fait de rester anaty tokantrano malheureuse, hoe tu souffres déjà que ton mec te trompe à gauche, à droite, tsy manaja anao, de pourquoi rester? Mais après, si raha mbo tantinao le izy, afaka mijano, raha mbo zakanao de afaka mijano, mais pour moi tsy fiafiana tokantrano, oui. Anao teraky misy caractère avy zay eka zay. Amin'ny ankapobeny, ny koragna nataontsika niaraka tamin'ny Sandra Gomez, voapetraka ny famontaniana zay mety aty aminay matoky zava-misy miatsika resaka tagnatin'izay, dia ny amaranantsika azy, Sandra Gomez, mba ny koragna, ny hafatra, un petit message ho an'olo jiaby zegny any amizahantsika maranantsika, Sandra. Bah, déjà, pour les gens qui me suivent, na tia na tsy tia, merci d'être toujours là pour moi et de commenter, de publier, de m'aimer, de m'envoyer des messages. Ça me touche énormément. Et pour les gens qui m'aiment pas, bah, c'est votre problème. Des mecs de nareo. Zay ny hafatra zay. Zay ny hafatsy zay. Anao métis? Oui, métis. Métis fa tsy métis? Mamako gasy, papako australien et sudaf. Ah. Gasy boka Tuliara. Zegny ouais bro, papier eka. Merci infiniment, Sandra Gomez eh, magnantegna magnarina koa, de mirary soa be dehibe ho anao zay ny eto amin'ny Point Carré, magnano fisaorana, fisaorana, fisaorana tsy mety miavita, de magnantegna magnaraka, de mirary soa ny fianakaviagnanao, any zanakanao, any olo jiaby, ho an'olo jiaby. Merci beaucoup, Sandra Gomez. Merci à vous, Jean-Luc. De zay raha manana resatsika ho any magnaraka koa ny eto amin'ny Point Carré. Mapela soan'izao le roa atao anjely masoniny boribory atao kanety.